firenena 4 maneran-tany no efa ahitana ilay variant Covid B1 617 nipoitra tany Inde amin'izao fotoana izao. I Maître Lala Ratsirahonana no voatendry tamin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta au médiateur de la République vaovao. Miamiena ny taona ny mpivady misora-panambadiana miamitombo araka izany ny isan'ireo tsy ampy taona miroso amin'izany fanambadiana izany eto Madagasikara. Santionan'ireo vaovao ho arahintsika eto amin'ny televiziona malagasy. Manolotra ny araba tompoklasy tompokivavy ampitiavana trany ary no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Lany zato isanjato tenenivo ny anteny merandolona ireo lolona 4 isolo tena ity androm-panjakana ity eny anivo ny haute cour de justice. Lolona 2 solo tena mivantana ary lolona 2 solo tena mpisolo toerana ireto voafidy ireto. Bertrand Ranevmanana. Voafidy zato isanjato teo anivon'ny anteny merandolona ho solotena eo anivon'ny haute cour de justice. Nisy lolona isany Tsebo Maleo Richard Victor sy Randriamanantena Solande Bolatina izay lolona tompotoerana eo anivony zany haute cour de justice izany. Ny lolona Madagasikara Seramila Avzaramino sy Andrianandrasana Ajaniaina Tahina kosa no voafidy olona mpisolotoerana. Rehefa mpikambana moa zany dia mpikambana fiainana daholo na solotena ny anteny meram-pirenena na ny solotena ny anteny meram-baolona dia miara-miasa efa tonga ao eny na amin'ireo mpikambana hafa izay tsy solotena n'ireo androm-panjakana ampanao dia vonona ny tenanay hiara-hiasa satria mitovy zo sy mitovy tantana ny mpikambana rehetra ao anatin'izany haute cour de justice zany. Nakasitraka ny fitokisan'ny anteny merandolona azy moa ireto voafidy reto ary naneo fahavononana ihany koa amin'ny fanatanterahana ireo asa nankinina taminy. Afaka andray ny asany avy hatrany izy ireo raha ny nambaran'ny filohan'ny anteny merandolona Hermanna Rozafy Maefa izay nitarika ity fivoriana ity. Izay ny tenenivon'ny anteny merandolona fa ny tenenivon'ny anteny meram-pirenena miandry ny fanapahan-kevitry ny ACC ny anohizana na tsy ny fivoriana atao amin'ny alalan'ny visioconférence eny anivon'izany anteny meram-pirenena izany. Miankina amin'izay ihany koa ny mety ho endriky ny fionana eo amin'ireo solombavambahoaka sy ny gouvernemanta na hifanatrika mivantana izany na tsy. Nanao ny fanadihadiana miaraka mikasika izay Miray Andrianjavy sy Roger Andriamanalina. Tamin'ny alalan'ny fampiasana ny fitaovan-tserasera ampitain-davitra na ny visioconférence no nanatanterahana fivoriana ara-potoana voalohany ho an'ny anteny meram-pirenena tao anatin'izay herinandro voalohany izay. Ary dia miandry ny fanapahan-kevitra avy amin'ny fitsaranavy mbola lampanorenana mety anohizana na tsy izay endrika fivoriana izay. Hatreto aloha zany dia mbola miandry ny valiteny avy any amin'ny HCC tsika. Raha ohatra ka mivaly ny any amin'ny HCC hoe tsy misy olana ary manaraka ny lalam-panorenana ity fangatanareo ity résolution ity dia mitohy en visioconférence ny session ordinaire ny anteny meram-pirenena amin'ny voalohany amin'ny ity taona ity. Raha ohatra ka mifanohitra amin'izay ny fanapahana omen'ny HCC dia hitantsika eo zany hoe inona no azo atao. Fa hatreto aloha dia antoka ihany zany hoe ho atao présentiel na hoe présence physique ao amin'ny anteny meram-pirenena ny fivoriana. Niteraka olona tamin'ireo solombavambahoaka sasany nefa ny fampiasana izay visioconférence izay no niresaka tambazotra-tserasera. Nisy ny solombavambahoaka izay tsisy réseau mihitsy, tsisy jiro mihitsy any aminy dia efa mitenenina izy i se déplacer amina toerana misy réseau ary tsy ny Assemblée nationale no manao ny réseau, tsy ny Assemblée nationale no manao ny connexion fa io ny opérateur. Miankina amin'izay tolo-kevitra avy any amin'ny ACC izay ihany koa nefa ny fionana eo amin'ny solombavambahoaka sy ireo mpikambana eo amin'ny gouvernemanta. Ny fangatan'ny solombavambahoaka moa zany dia hoe ho atao présentiel le izy fa io tena miandry ny HCC sy ny fanapahan'ny bureau maharitra. Mariana fa ny faefatra ny volana May no nanomboka ity fivoriana ara-potoana ity izay tsy tokony hihoatra ny 80 andro. Fa ny farana ny fepto-piasan'ny médiateur
République notoloran'ny fitondram-panjakana Marbonahitra Ramatoa Monique Andreas Esoa Velomandroso efa voatendry tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny gouvernementa kosa ny médiateur de la République isolo toerana azy Nzaka Serge Andrenarzo Tantely Andriambelo. Grand Croix de deuxième classe, Juan Ramatoa Andreas Monique Esoa Velomandroso, médiateur de la République nandritran'ny 12 taona. Ny raharaha teo anivon'ny KNAPSA no tena isan'ny goavana indrindra nandritra ny fotoam-piasany. Ny zavatra tena lehibe aloha dia ny tao amin'ny KNAPSA tao hoe misy be dia be loatra satria hitanao le vola raisina anankiray mijaly le olona fa isaky ny 3 volana sy ny karazany dia ny dinihina io. Dia ny faharoa tena mba nafinaritra anahy koa dia le ho an'ny vehivavy atao mitovy tantana le taona ny vehivavy andeha retraite nipiasan'ny banque centrale be dia be ny taraina taty dia nampanovana io texte io satria 55 ans le vehivavy fa mandeha retraite dia nangatana hoe sy maintsy 60 ans io mba mitovy daholo satria samy miasa sy ny zay ny anany tena souvenirako tena mba nafinaritra anahy. Ny maître Lala Ratsirahonana no médiateur de la République vaovao ny 9 Mai 2024 nandritra amin'ny filan-kevitry ny gouvernement tanona anendrena azy ho amin'io toerana io lahara-pameany ny amantatra kaiky ny fototrolana eny anivon'ny fiarahamonina. Ny médiature zany dia rafitra manana fiara-tadidina nasionaly ho an'ny Madagasikara ho an'ny République iray manontolo ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo dia mazava ho azy fiezaka anao izay tratry ny hery mba hanatonana ny vahoaka mba handraisana ny fitaraina vahoaka any fotony satria sarotra ho an'ny olona ihany miazakazaka katy soraka ty Antananarivo raha misy olana miaraka aminy amin'ny fiainany amin'ny fifandraisany amin'ny fitondrana ara-panjakana. Ny maître Lala Ratsirahonana arak'izany no médiateur de la République fahefatra raha ny teto Madagasikara eny taona azo avoazina no faharetany ny fotoam-piasany. Mariky ny fitsinjaram-pahefana tena izy ny fananan'ny faritra tsirairay izay fotodrafitrasa tena ilainy mbola any amin'ny faritra Matsiaritra ambony iny ny ministra ny aditany manaramaso ireo tetikasa sy ireo asa goavana ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana izay fitsinjaram-pahefana marina izay. Vonjy Arso, televiziona malagasy any Fianaratsoa. Mirosy ny asa fanamboaran'ireo fotodrafitrasa fanatanterana ny velorano faharoa folo dia ny fitsinjaram-pahefana fototry ny fampandrosoana ifotony. Amin'ny ankapobeny dia ny 770 ny asa no vita ho an'ireo birao ny commune Manarapenitra na eto Alakamisy Ambohima na ny eto Sambavy. Ny jery ny fizotry ny asa rehetra ny ministra tompon'andraikitra. Mirosy dia mirosy moa tsika amin'ny fitsinjaram-pahefana. Izay no antony jerena ity fotony fandrosoan'ny asa toy izao, fotodrafitrasa manara-penitra toy izao no anisany tena ahafahantsika miroso mihitsy amin'ny fampandrosoana ity foto tena afaka mandray an-tanana ny asa rehetra ity fotsiny fampandrosoana ny tompon'andraikitra rehetra amin'izao fotoana. Fa amin'ny mahafaritra mikatona ny ato Matsiaritra ambony dia namafisina ny sakana ara-pilaminana na ny barrage sécuritaire eto Alakamisy Ambohima ary notolora ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana panneau solaire hanazava amin'ny alina sy hampandeha ny asa ho ara-dalàna. Dia 2 cm mena anankiroa nareo zany ny olana teto moa zany ny zelaina teto dia ilay maizana satria hitanareo tsara fa tsy mbola tratran'ny jiry ty toerana ity ka dia isorana le mato ministra ny atitany zany nanolotra ny jiry. Sady miaro ny tsy paritany valanaretina Covid-19 ity barrage sécuritaire eto Alakamisy Ambohima ity no miantoka ny fandriampahalemana ato amin'ny faritra ihany koa. Amin'ny maha-ministra ny ponina Andriamatoa Bavy Angelica Azy dia nijery manokana ireo zaza tezaina tao amin'ny centre Sainte Famille ao Mahajanga izy tsy nandeha tanam-polo fa nivatsy fanomezana ho an'ireo zaza Kamboty ireo ihany koa. Vaovao entiny Adriel Brice, televiziona malagasy any Mahajanga. Fanampiana maro toy ny vary fologony, sirop fanadiovana rano misa folo, ary vava-orona 7 baoritra miampy sy eo fanadiovana sy fanasana tanana ary savony iray baoritra. Ireo no natolotry ny ministry ny ponina ho an'ireo zaza Kamboty sy sahirana tezaina ato amin'ny centre Sainte Famille Ambomandamina Mahajanga
mba anampina ireo zaza amin'ny andavanandrom-piainany no sady fanohanana ny ezaka efa nataony tiankany fitaizana zaza ity. Viva izay atolotra mpitiavana fa izaka nilany teo lazavana maro ny ankizy satria nare ato ny isany mikarakara azy miezaka ataonare dia ampiny ny olo moko zany ka fa miezaka tsara ampianatra tsara miagnatosika fa mankahery mirary ihany koa avitan'izany adidy satria didy masina io a tsy vitan'olona tsisy fitiavana tsy vitan'olona tsisy finiavana. Nankasitraka ireo fanampinana tolotra teto ny tompona ndraikitra mpitaiza ireto zaza ato amin'ny centre Sainte Famille ireto. Dia afaliana lehibe any centre izay fandalovana sy fanomezana tolotra an'izay sy mibola manantena ny andalova matetika amangy ity akany Sainte Famille ity izay ato amin'ny centre Sainte Famille. Tonga amin'ny fotoana ilana azy ireto fanampina ireto ary afaka anamaivana ny fahasahiranana amin'ny fitaizana ireo zazakamboty. Ujerena suara masuk ay kian ko ira matu ministrin pun ni fanabiazana iretu zaza iretu izay iaramiasa amni tupna ndraiky panjakana eto ndreny vohitry boeny. Fa mbola miompana amin'ny ady amin'ny Covid-19 ny iraka ataon'ny ministra ny posta any amin'ny faritra izay ahiny any amin'ny faritra Vadifahafitovinany izany nisy ny fanolorana fitaovana entina iadina amin'izay Covid-19 izay tao Manakara hoentin'ny Rokira Tianjanahary amintsika. Tsy nanadino ireo mpiasa ny fahasalamana eto amin'ny CHRR hôpital B eto Manakara ny ministra-piahy ny faritra Vadifahafitovinany tamin'ny fandalovany taty antoerana. Fampirisiana ireo mpiasa ny fahasalamana eo amin'ny fanatarana ny asany dia nisy ny fampitaovana mba hahafahan'izy ireo miaro tena eo amin'ny fitsaboana ireo olona marary ny aretina coronavirus. Ny ministra coach rehetrarehetra mijery sy miahy ny faritra misy azy. Ny faritra misy azy moa dia fatarareo fa Vadifahafitovinany dia avany mananjary zany mitondra zay tsirambony tanana iadinan'ity valanaretin'ity dia mitondra ihany koa ny eto Manakara dia zao ahidina ny vohipeny koa hitondra no an'ny vohipeny. Maromaro ny karazana fanampiana nentina ao zany ny atao hoe arovava sy orona, ao koa zany ireo fanadiovana, ao ny atao pulvérisateur, ao koa ny virokila, anisan'izany koa ny savony dia ao ihany koa ireo fitaovana ho an'ny dokotera natao hoe sur blouse misy izy ireo lavable, misy kosa médical dia ao koa ireo atao amin'ny tanana. Ny fisaorana be dia be zany natolotra ny ministra coach ny Vadifahafitovinany ministra ny poste sy ny fifandraisan-davitra izay nitondra ny voasirambin'ny tanana avy any Antananarivo nanampiana ihany koa nefa natolotra ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay efa nisy teto toerana. Natolotra ny tamin'izany moa zany ireo surblouse sy ireo masque izay hoentin'ny mpiasa fahasalamana manamafy sy manatevina ny ady amin'ny Covid-19 izay misy eto amintsika eto. No afatsafarina teto fa tsy tsara ny manao dokotera tena fa ny fanantonana tobo-pahasalamana ihany no vahaolana ahafahana mitsabo sy mifehy haingana ity aretina coronavirus ity. Fa ankoatra ity resaka Covid-19 ity dia tsy maintsy aray maso akaiky ihany koa ny aretina tazomoka eto amin'Nosy. Mampiay ihany fiakaran'ny tany tazomoka any amin'ny district n'Ambohitra Atrimo avy hatrany dia nidina teny an-toerana ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny vaovao eo amin'ny sariny Totson François. Ankoatra ny tatitry ny Covid-19 dia maharaka sady maharay tsy tapaka ny fiakatry ny tahan'ny olona tratra ny tazomoka manerana ny faritra rehetra ny ministra ny fahasalamam-bahoaka noho ny fisian'ny teknôlôjia ifampitam-baovao amin'izao vaninandro iainantsika izao. Rehefa natao ny fanadihadiana momba ny fiakaran'ny taha amin'ny toerana iray dia matetika olona mpiavy avy any amin'ny toerana be tazomoka no mitondra amin'ireo toerana hafa tsy ahitana firy izany ka mahatonga fiakaran'ny taha-tampoka toy ny eto amin'ny district n'Ambohitra Atrimo. Nidina ifotony tety ny jery ny zava-misy sy nanome ny toromarika rehetra ampidinana aingana io taha ambony io ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Tabletti OMS io to zany ny ampiasaindreo ampiakarandreo azahoana le alerte hoe arianatina miakatra ny palu ary tsy maintsy raisina
fepetra zany a mifanaraka amin'ilay izy ny hita zany dia zao hoe tsy le olona eto ampanotokana kay no mampatonga an'ilay taloha miakatra eto fa olona avy any ivelany distrikany Ambohidratrimo ka raha tsy midina ifotona ohatran'izao tsy mahalala an'izany mihitsy fa tsy zay ihany kay zany le olona eto olona mandeha mitady vola dia rehefa mody ry zareo zany a dia mampiakatra an'ilay tazomoka eto amin'ity distrikany Ambohidratrimo satria aty zany zay vao mihetsika an'ilay tazomokany zany a zay hoentina avy any entanantsika rehetra zany zay any amin'ny any faritra rehetrarehetra misy atsika any rehefa mahatsapa hoe miakatra ny hafanana na hoe misy tsy fahasalamana mihitsy moa zany dia anantona ny tompo-pahasalamana foana fa arakaraka ny fahatongavana loha ety amin'ny tompo-pahasalamana no mamaivana ny fitsaboana atao. Tsy tokony hisaraka ilay misy odimoka ny olona amin'ny toerana efa fantatra fa be tazomoka. Tsy misy oatra ny fisoroana na dia maimaim-poana aza ny fitsaboana sy ny fanafody ary ny fitiliana amin'ny ity aretina mahafaty nefa azo tsaboina tsara ity. Ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao dia omena antsika vetivety indray ary ny antotanisa sy ny taremarika amin'ny Covid-19 eto Madagasikara hoentiny tojo fanomezana. Toy izao indray ny antotanisa mahakasika ny Covid-19 teto Madagasikara raha ny datany 1 May 2024 miisa 7:50 ireo tranga vaovao, miisa 8:70 ireo sitrana somatsara ary miisa 9 ny namony ainy, 7:30 ny fitambaran'ny fitiliana natao. Raha ho an'ny datany 1 May 2024 miisa 5:70 ireo mbola manaraka ny fitsaboana ka ny 13 amin'izy ireo no mampiseho endrika fahasarotana na forme grave. Raha tambatra kosa ny antotanisa hatramin'ny dira mivalina retina teto Madagasikara hatramin'ny datany 1 May 2024 dia toy izao: miisa 7,3 alina ny fitambaran'ireo efa nitondra sy mbola mitondra ny tsimok'aretina Covid-19, miisa 7,7 alina kosa ireo efa sitrana somatsara, izany hoe 3,7 ny taha-pahasitranana, miisa 8,7 ireo namony ainy, izany hoe 2,5 ny taha-pahafatesana, miisa 1,7 alina sy 1 hetsy kosa ny fitambaran'ireo fitiliana efa natao hatreto. Androany dia nisy ny fionana nampitaindavitra teo amin'ireo tompona andraikitra ambony eo anivon'ny Ministera ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpisehatra amin'ny ainy vakijery eto Madagasikara. Nitondrana fanazavana tao anatin'izany ny mikasika ny fivoarana ity valanaretina coronavirus ity eto Madagasikara fa indrindra ny fanaovam-bakisiny fanefitra amin'izany izay efa mandeha eto amintsika. Ny andindim-baovao hoentiny Miray Andrianjafy. Anomboka ny 7 volana May ho avy izao ny fanaovam-bakisiny fanefitry ny Covid-19 ho an'ireo olona manana aretina mitaiza sy ireo be antitra eto Madagasikara, ireo izay nisoratra anarana teny anivon'ny CSP2. Ireo no mandrafitra ny 5,100 ireo malagasy kendrena atao vaksiny. 5 tapitrisa no any no isany raha ny vinavina. Raha ny fandaminana eny anivon'ny CSP sy ireo toerana anaovana vaksiny na ny vaccinodrome no toerana andraisana azy ireo anaovana vaksiny. Raha tsy ahivina ny vaksiny AstraZeneca Covishield ao anatin'ny rafitra Covax no vaksiny ampiasaina eto Madagasikara. Efa nanomboka ny alatsinainy teo ny fanaovam-bakisiny ary hatramin'izao tsy mbola nisy fitarainana voaray amin'ny effet secondaire. Firenena 20 maneran-tany no mampiasa ny vaksiny ao anatin'ny rafitra Covax. Raha ho an'ny Madagasikara manokana, io vaksiny io no hita fa mifanaraka amin'ny zava-misy indrindra ny fitaovana hitehirizana azy. Azo tehirizina embolona mantsy ity vaksiny ity anaty vata fampangatsiahana manana maripana miiba 2 hatramin'ny miiba 20 degré. Raha mifantatra afaka 7 hatramin'ny 20 herinandro indray no ho tonga ny andiany manaraka amin'ny vaksiny izay ho ampiasaina eto Madagasikara.
Momba ny Covid-19 izay ihany fantaro ary fa firenena 4 maneran-tany amin'izao fotoana izao no ahitana ilay variant B1617 amin'ny Covid izay nipoitra tany Inde. Nanao tatitra mikasika izay ny OMS androany. Aorian'ny Inde izay tena hiparitany dia i Royaume-Uni no betsaka ity variant indien ity indrindra. Miorany aina sy tojo fanomezana. Ny volana oktobra tamin'ny taondasa no nahitana voalohany tao Inde ity variant B1617 ny coronavirus ity. Hatramin'ny androany efa niparitaka amina firenena 470 raha ny tatitry ny OMS ary firenena 5 hafa no efa ahinany isiny. Mampanahy izay no isokajiny OMS ity variant ity. Anisan'ny antony mampianaka tanteraka ny valana retinao Inde izy io ary nahatonga ny Inde ho lasa fohy be ny coronavirus maneran-tany. Nanampy ny lisitra ireo variant 3 hafa ity variant indiana ity. Ireo nipoitra tao Grande-Bretagne, Brésil ary Afrika Atsimo ary voasokajy mahery vaika kokoa noho ny coronavirus tsotra noho izy ireo mora mifindra kokoa, mamony kokoa ary mahatohitra ny sasany amin'ireo vaksiny. Araka ny antotanisa ofisialy, manodidina ny 4,000 isan'andro ireo maty ny Covid-19 ao Inde. Hatramin'ny androany, ny oatra ny 5 alina sy 4 hetsy ireo laviny ity valanaretiny ity any an-toerana, izany hoe ray apatelo ny isan'ireo maty maneran-tany. Hipoka ary tsy maharaka intsony ireo hopitaly sy tranopaty any an-toerana. Tsy ampy ny fanafody sy ny oksigène. Nianaka any amin'ireo tanàna ambanivohitra ihany koa ny hamafiny ity deuxième vague ity. Any amin'ireo tanàna ireo, tsy ampy intsony ny hazo andorana ireo faty araka ny fomba hindoiste. Izay ny mikasika ny variant indien manokana. Fa faritra 10 eto Madagasikara no nahazo toana mitentina 23 tapitrisa ariary hiatrehana ny valanaretina Covid-19 teny amin'ny BNGRC no naterina io fanomezana io ny tolakandro teo vavonangon'ny Lemana Élysée sy Stéphane Alphonse. Mpitsabo sy mpiasan'ny fahasalamana pisehatra amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus ao amin'ny faritra Amoron'ny Mania, Matsiatra ambony, Vatovavy Fitovinany, Alaotra Mangoro ary Vakina Karatra no isitraka ny fanampiana sy ireo fitaovana mameno ny filana amin'ny fahadiovana sy fidiovana mitentina 23 tapitrisa ariary avy amin'ny tetikasa rano Hoche. Consiste essentiellement à faire la promotion de l'hygiène et des gestes barrières, les pratiques d'hygiène de base comme se laver les mains avec du savon. Donc c'est essentiellement l'axe que nous adoptons dans le cadre de nos activités et dont nous travaillons aux côtés du gouvernement de Madagascar, le ministère de l'eau, de l'assainissement, l'hygiène et toutes les directions régionales pour promouvoir en fait ces actions. Ny tohana dia vokatry ny fiaraha-miasa amin'ny USAID, Ministéran'ny fahasalamana no nanao ny lisitry ny fitaovana laharam-pahamehana ary ny ministry ny rano no nanamora ny fanatanterahana azy. Ny antony hoe mitodika manokana ny Ministéran'ny fahasalamana dia ny hoe ry zareo no eo ambavahady raha miady amin'ity coronavirus ity ary zareo no miatrika tena miatrika ny fahavalo. Ka izay no hoe any amin'ireo le miaramila fahasalamana zany no tena mitodika ny fanohanana izay atrehantsika zao. Ary mino izay fa ho resitsika ny Covid-19 satria sady efa manomboka manana traikefintsika amin'ny ady no heverina ihany koa hoe efa manomboka mandray nireo sakana fomba hierovana na ny geste barrière rehetra ny vahoaka malagasy ary entanina mbola andray an'izany ihany. Mivantana ity amin'ny foiben'ny BNGRC ny fanomezana noho izy rantsamangaika mpiandraikitra fandraisan'ireo fanomezana natokana ho any amehana eto Madagasikara. Mandritra ity volana Mei ity dia natanteraka hetsika tsy tapaka hanamafisana ny ady amin'ny Covid-19 ny eny amin'ny boriboritany faharoa hetsika izay tarihan-dramatoa solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga. Miray Andrianjafy no hitatry ny andindiny-baovao. Anisan'ireo toerana ifamezivezena ary atahorana hiparihan'ny valanaretina coronavirus ny tsena. Ireny no iantefan'ny ity hetsika ity. Fizarana cache-bouche ho an'ny tsena rehetrarehetra eto amin'ny boriboritany faharoa izay miisa anankisivy. Ny cache-bouche zaraina amin'ilay mpivarotra satria ry zareo zany no tena fanerasera amin'ny mpividy isan'andro.
dia mandraraka ihany koa zay ranona fanafody amin'ny tsena rehetrarehetra ary misy ihany koa ny CVO izay efa vonona omena zany an'izay olona mandalo rehetrarehetra ary maimaim-pona daholo izany zavatra zany. Tsena sivy lehibe eto amin'ny boriboritany faharoa no anaovana izao hetsika izao izay atao mandritra ity volana May ity. Tsy hijanona amin'ny tsena nefa izay hetsika izay fa hipaka hatrany amin'ireo mpianatra eny amin'ny oniversite eto Ankatso ihany koa. Ito ny ady amin'ity valanaretina ity na dia efa hita aza fa mihena ny isan'ireo mitondra ny tsimokaretina ary miakatra ny isan'ireo olona sitrana raha ny tarehimarika ofisialy manerana Madagasikara izay vokatry ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana mpiara-mombonantoka ary vahoaka malagasy ho ity solombavam-bahoaka ity. Ny asa sosialy izay ataon'ny rantsa mangaika rehetrarehetra efa miparitaka mba samy ahazo an'izay ihany daholo ilay faritra izay ataontsika hoe mafana na hoe tao anatin'ny nahazo an'izay confinement zay ka tena isorana manokana erapo-eratsaina amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka ny tenako amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny boriboritany faharoa dia misaotra ny filohan'ny Repoblika amin'izay fandraisana tanana any vahoaka malagasy izay. Mbola mifandraika amin'izay ady amin'ny coronavirus izay ihany nanao fitsirihana tampoka teny anivon'ny orinasa Fakaba ny teo anivon'ny ministera ny asa ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy votoatin'izany fitsirihana izany ny fampanajana ny fepetra-ara-pahasalamana araka ny fanapahan-kevitra izay efa noraisin'ny fitondram-panjakana. Njaka Serge Andrenarso no hitatry ny andindiny vaovao. Isan'ny ny antefan'ny fitsirihana nataon'ny mpitsirikasa eo anivon'ny ministeran'ny asa-panjakana ny orinasa iray ao Antananarivo Atsimondrano nahitana mpiasa mitondra ny tsimokaretina COVID-19 izay azo ivelan'ny toeram-piasana. Io moa zany zavatra iara-miaina eo amin'ny fiarahamonina marina rehefa nisy tokotra ny cas positif teto aminay teto. Tsara marihana aloha zany ndreo fa cas contact avy any ivelany daholo. Zay tompoko dia tsy nandefa mpiasa nandeha chômage teknika mihitsy na tamin'ny andiany voalohany na amin'izao andiany faharoa zao ary mbola tsy nieritreritra aloha zay hatreto hoe andefa chômage teknika. Teo anatin'izay nametraka ny fepetra tokony ampiarina amin'ny tranga toy izany ny mpitsirikasa eo anivon'ny ministeran'ny asa-panjakana. Eo ohatra ny eo amin'ny resaka fidirana rehefa hiditra atao amin'ny toeram-piasana, eo ny fandaminana amin'ny resaka rehefa amin'ny ora fisakafoanana sy ny ora fangalana aina, eo ihany koa ny fivezivezen'ny olona betsaka atao anatin'ny orinasa dia napetraka daholo izay torolalana sy toromarika zay, eo ihany koa ny resaka isan'ny mpiasa ao anatin'ny toeram-piasana anankiray napetraka daholo ny fandaminana mikasika an'izay nandritra nyity fandalovan'ny solitena ny inspection du travail ity teto amin'ity orinasa Fakaba ity. Ho fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana iadina amin'ny COVID-19 no antom-pitsirihana ataon'ny ministeran'ny asa-panjakana. Itoy izany ho an'ny orinasa rehetra manerana ny Madagasikara. Fa namoaka fampahafantarana sy fampahatsehivana ny ministeran'ny asa ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy androany araka ny andin'ny faharoa ao amin'ny didim-panjakana laharana fa 2022 tsipika 810 tamin'ny 9 janoary 2022 mamaritra ny lisitry ny andro tsy iasana nefa andraisaka rama amin'ity taona 2022 ity dia ambara araka izany fa tsy iasana nefa andraisaka rama ireo andro voatondro o Eid el-Fitr sy Eid el-Adha araka ny tetiandro no faritan'ny fikambanam-ben'ny silamo. Noho izany ny famaritana ireo daty samihafa mifandraika amin'izay dia andraikitra izany fikambanam-be izany ka araka ny voalaza ny taratasy laharana fa-4 tsipika 2022 bara FSM bara CA tamin'ny 12 May 2022 izay nataon'ny filohan'ny filan-kevim-pitantanan'ny fikambanana silamo malagasy izay mamaritra sy manamafy fa ny daty ny 13 May 2022 dia noraketina ho andron'ny Eid el-Fitr. Averina ihany zany fa ny andron'ny 13 May 2022 izany hoe raha ampitso izany ny fetin'ny Eid el-Fitr dia ambara fa andro tsy iasana nefa andraisaka rama manerana ny tanin'ny Madagasikara.
lafim-baovao hafa tanteraka koa mifandraika amin'izay ihany mifaran'androany ny volan'ny ramadany ho an'ny mpino silamo eto Madagasikara. Io ilay antsoina hoe Eid el-Fitr araka nambarateo zany, izay ho mariana rahampitso 13 Mey nanao fanambarana mikasika izay indrindra ny filan-kevim-pitantanan'ny fikambanam-ben'ny Islam malagasy araka ity vaovao entiny Babi Stéphane sy Stéphane Alphonse ity. Tonga amin'ny famaranana ny volan'ny Ramadany taona 2017 eo amin'ny calendrier musulman ireo mpino silamo na ilay antsoina hoe Eid el-Fitr. Nateo aza ny fepetra ara-pahasalamana dia afaka nanantanteraka ny fifehezana masina ireo mpino silamo eto Madagasikara. Miarahaba ny mpino silamo rehetra manerana nosy tratra ny fetiny Eid el-Fitr amin'ny ity taona 2017 ity izay amin'ny 13 Mey na 13 Mey raika amby 2020. Mahatsapa nefa isika fa tsy afaka nanao ny fanompoam-pivavahana feno fanao mahazatra atsika mpino silamo rehefa volana Ramadany noho ny fihibohana isorohana ny fianaka ny Covid-19. Heverinay fa fampieritreretantena fananarana atsika mpino silamo izany mba handresy ny ratsy isika ka hampanjaka ny tena fifankatiavana sy ny firalahiana eo anivon'ny fiarahamonina sy amintsika samby mpino silamo eto Madagasikara. Tianay ny mamerina sy manatitra etoana indray ny fankasitrahana feno ny filohan'ny Repoblika Madagasikara Andry Nirina Rajoelina angadina ananana sy vy nahitana dekret manao ho anisan'ny andro tsy fiasana nefa andraisaka rama isan-taona ny fety ny mpino silamo Eid el-Fitr sy Eid el-Adha. Rahampitso ihany koa no anarahantsika ao anatin'ny fampalalam-baovao ny fanadihadiana nataony Miray Andrianjafy mikasika ny tena dikan'izany Eid el-Fitr izany. Fanigadona natao amin'ny sarantsambony Antala ireo engin anamboaran-dalana ho an'ny faritra Sava ireo lalana any ambanivohitra no iompanan'ny fanamboarana mialoha. Jaona Dimiolotsalama namanay any Sava. Compacteur, niveleuse, chargeuse, citerne ary bulldozer. Ireo rehetra ireo dia efa tonga avokoa ary teto amin'ny seranantsambony Antala no nandraisana izany. Reto zany le fitaovagna nampanantenay ny Andriamatoa Diaigna filohan'ny Repoblika Andry Rajoely ho an'ny faritra Roamby-roapolo. Dia tonga moa ny anjarantsika ato amin'ny faritra Sava izay isoragna azy manokana. Dia ny fomba hitondrantsika azy satria misy district efatra zany ato amintsika mba hampitovy lanja le fampiasagna azy atao zainy no izaragna tsy misy ataoko hoe ambony sy ambany ny ampiasagna izy ity amin'ny district efatra misy ato amin'ny région Sava. Eto Antala moa zany ny atongavana izy ity satria teto ny port nagnontsahagna azy dia le lalagna efa faritantsika tokony amboarigny Antala eto amin'ny alalan'ity fitaovagna ity zany dia eto zegny ny anomboantsika ny fampiasagna le fitaovagna. Nanatrika ny fahatongavan'ny fitaovana teto ireo tompon'andraiky mpanjaka anisany tokony ary ireo olobofidy teto an-toerana. Firenena voalohany dia fankasitrahana aloha mankasitraka ny filoham-pirenena malagasy ny Rajoely. Mbola hely donc za mbona hitety raha magnanty tamin'ny fanjakagna. Donc za ke fa dimy-dimampolo taogno agny. Fa hela donc raha zagny izay ke iny boka. Ka mankasitraka anao filoham-pirenena velom-bolo zahay ty ato faly. Tegna faly. Atomboka tsy ho ela ny fanamboaran-dalana ambanivola aty amin'ny faritra Sava ary ny district n'Antala no isantarana izany any amin'ny faritra Ankavy sy ankavanana iny aoriny ny fandraisana ofisialy ireto fitaovana ireto. Faraky ny rahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao miamiana ny taonan'ny mpivady misy soram-panambadiana amin'izao fotoana izao miamitombo araka izany isan'ireo tsy ampy taona miroso amin'izany fanambadiana izany. Nanao ny fanadihadiana mikasika izay Nzaka Serge Ndrenarsoa sy Mamy Ravoavison.
raha ny lalàna no jerena dia tsy azo atao ny fanoratam-panambadiana ho an'ny latsaky ny 17 taona raha tsy misy fanomezan-dalana avy amin'ny ray aman-dreny na avy amin'ny fitsarana. Miakely taona trany anefa ireo mpivady misy soratra eny anivon'ny boriboritany ary raha ny fantatra dia eo anelanela ny 20 ka hatramin'ny 420 taona ny 440 faingo 4 isanjaton'ny mpisoram-panambadiana. Nametraka lamina vaovao ny eo anivon'ny boriboritany fatelo Antananarivo renivohitra hiatrihina ny olana mety hitranga eny anivon'ny tokantrano vao naorina. Ny talata amin'ny herinandro izay hitsahana dia misy fanofanana an'ireo mpivady hiatrika ny fanambadiana zay atao anatin'izany zany na ny zava-dehibe aloha ny fanentanana mahakasika ny amehana ara-pahasalamana, mahakasika ny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy a, mahakasika ny zavatra mety tsy no eritreretiny satria maro amin'izy ireo no tsy anatrika fiofanana ny ampiangonana. Ny zavatra tsapa dia miatanora metanora ireo misoratra satria dia hita fa manodidina ny 20 ka hatramin'ny 420 taona ny ankabeazany izy ireo. Ho an'ireo tanora anala bakalorea kosa taratasy ilaina ny soram-piankonana sy ny fanamarinam-pahaterahana. Mbola mamoaka izany ho an'ireo mpianatra izay tara ny eo anivon'ny boriboritany fatelo. Misy hatrany amin'ny 400 ka hatramin'ny 700 isan'andro ny mpianatra tonga eto sy ny olon-tsotra zany amin'ny raharaha izay ilainy mikarakara ny acte de naissance sy ny bulletin de naissance. Dia misy lay atao hoe heure continue ary ny amin'ny hariva dia misy ny service minimum. Hatramin'ny maraina zany hatramin'ny 2 ora tolakandro no mandray an'ireo asa rehetrarehetra zay kanefa no ny amehana dia mandray an'ireo olona mety ho taraikina no ny antony maro samihafa ny takariva zay lay service minimum mitranga. Mbola mitoy ihany koa ny fandraisana ny anaran'ireo zokiolona maniry atao vaksiny hiadina amin'ny Covid-19 ho an'ny boriboritany fahatelo Antananarivo renivohitra. Fa pejiny fanatanjahantena vetivety manoloana ny savorovory misy eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia nanapa-kevitra fa hanatanteraka fivoriam-be tsy ara-potoana ireo filohan'ny liga manerana ny nosy amin'ity volana ity. Keita Revila. Valambe folo amin'ireo ligy misy 120 manerana ny nosy no namaly ny antso hanatrika ilay fivoriana faobe tsy ara-potoana mahakasika ny hijarena vahaolana momba ny savorovory misy manodidina ny baolina kitra amin'izao fotoana izao. Zany hoe fiezahana tsy ao anatina savorovory intsony ny fanomanana n'izany lalao izany fa ezahana ho ala amin'ny ligy satria nahoana tokoa moa fantatsika tsara fa ny ligy no membre ny assemblée générale zay organe suprême panapa-kevitra ao anatin'ny tontolon'ny baolina kitra dia isorana ireo tafotafo ireo ligy 20 zay vonona ny andraindraikitra fa tsy sanatria iraviravin-tanana amin'ny zava-misy amin'izao miteny zao. Ho tanterahina amin'ity volana ity i fivoriana tsy ara-potoana faobe io ara-tsahivana dia efa 2 taona izay no tsy nisy izany nefa ao anatin'ny lalàna mifehy ligy tsirairay dia tokony hisy ny fivoriana faobe tsy ara-potoana izay atao indray isa-taona. Niakatra dingana hafa indray ny fifandirana eo amin'ny Israel sy ireo Palestiniana ny aliny talata ifo alarobia nanambara ny tafika Israeliana fa nandaroka bomba tao bande de Gaza entsankilany nilaza ny Hamas sy ny Jihad Islamique fa ny tifitra roquette tao Tel Aviv miorarniaina sy tojo fanomezana no hitondra izay maresaka iraisam-pirenena izay. Ny raradraraka ny roquette tao amin'ny tanàna ny Tel Aviv ny alina teo. Ora vitsy taoriny io nandray fitenenana amin'ny Prime Ministre Israeliana Benjamin Netanyahu nandraona ny Hamas sy ny Jihad Islamique. Nandray fanapa-kevitra izahay taorian'ny fandiniana ny zavamisy niaraka tamin'ireo tompona andraikitry ny fiarovana. Efa niara-ny valikavatra ny Hamas sy ny Jihad Islamique ary mbola ho mafy kokoa ny miandry azy ireo.
mbola aritra ty fifanandrinana ity saingy tsy maintsy hiverina ny filaminana ho an'ny mponina israelianina satria vonina izahay irahina ary ampiasa hery saika voasaka ny bouclier antimissile israelianina avokoa ny akabeazan'ireo tifitra ny ainga avy tao amin'ny bande de Gaza. Na izany aza mbola nisy ny fahasimbana toy ity fiara lehibe tsy misy olona potika tao Holon akaiky ny Tel Aviv ity. Ny atoandron'io niaran'ny tifitra mahery vaika ny tanànany Ashkelon ovalin'ireo tifitra ny ainga tao amin'ny bande de Gaza ireo namalim-pontana ihany koa ny israelianina ka anjato ny dazoka bomba na afatesan'olona. Anisan'ny mahatao anatin'izany ny mpitarika ny adiny Hamas sy ny Jihad Islamika. Potika tanteraka ihany koa ireo trano lehibe tao amin'ny bande de Gaza toy ity trano misy rihana 12 ity nisy ny biraon'ny Hamas. Nihitatra ny fifandonana fa tsy nijanony intsony tamin'ireo tanàna manodidina ny Jérusalem tao anatin'ny ora vitsy. Raha mitady adiny israelianina vonina ihany koa izahay. Raha tapa-kevitra ny hijanona izy ireo vonina hijanona koa izahay. Raha tsy hikitika ny Jerosalema intsony Israel dia tsy hikitika intsony koa izahay. Efa mihoatra ny fetra ny zava-misy tato anatin'ny 27 ora ka manany maro sao hivadika ady ity fifandonana ity toy ny seho tamin'ny taona 2024 sy 2024. Tapitra ny fampalalam-baovao izay ihany koa ny firahako taminao tamin'ity herinandro ity mankasitraka ary nanaraka hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-piona mirary soa ary tompoko lasy tompoko vavy.